Rehetra ilay mpitsabo ny fo rehetra, ilay mpanazava ny fo rehetra, ilay sakaizany fo rehetra. Ombaitsodrany manokana ilay iraka ho farany Muhammadu zanaka Abdullahi sallallahu alayhi wa alihi, ilay nomenao anarana manokana miavaka ao amin'ny soratra masina Qur'an hoe rahmatan lil alamin, indrafo hoan'ireo tontolo. Izany ihany koa ireo ankonany fanilo mpitarika tsy voakasim-pahotana. Rahaba feno firarian-tso no hatolotra ho antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana eto amin'ny onjam-peo feon'ny fahendrena amin'izao ora hitenenana izao naiza naiza ny toerana misy atsika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe iza marina i Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi. Isika araka ny voalaza teto dia tsy afaka hametra ny valin'izay fanontaniana izay amin'ny resaka fahalalana ny firazanany sy ny fiaviany, satria misy ireo olona tena mahalala izany mihoatra antsika. Fanampin'izay hatramin'ireo zaza voataiza tamin'ny fampianarany finoana Islamo dia mahafantatra izany avokoa. Noho izany sarotra ny mamaly ilay fanontaniana nefa tena ilayntsika. Misy olona rehefa mamaly izay fanontaniana izay dia milaza mana hoe i Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi dia olona lafatra, lavorary, mpitarika ny zanak'olombelona. Ny fanontaniana petraka antsika amin'izay olona izay dia tsotra, mora tsakoana sy atelina. Moa ve takany ny hevin'ilay teny hoe olona lafatra, lavorary, moa ve tsapan'ireo toetra takina amin'izay olona lafatra sy lavorary izay? Faharoa, arinona no kasaina amin'izay teny izay, arinona ny tena tiany ampitaina? Efa niotra lavitra ny fahalalan'ny zanak'olombelona ny famalinana io fanontaniana io. Ny fahalalana ny Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi izay nolazain'Andriamanitra fa indrafon'ireo tontolo dia mameno ny sainy zanak'olombelona no mampivoatra sy manampy ny voninahiny ary ny hatsarany eo anivon'izao tontolo izao. Manamafy izany ilay tenin'ny Imam Ali alayhi salam mana hoe qimatu kulli mri'in ma yuhsinuhu, ny hasin'ny olombelona tsirairay dia miankina amin'izay zavatra fantany. Indrisanefa fa tsy mahatsapa izany ny sasany ka mihevitra fa ny fahalalany azy dia manetry ny voninahiny, mahakely ny sainy, manaratsy ny endriny ety ivelany, satria tsy tsapany hevin'ilay teny hoe rahmatan lil alamin, indrafo ho an'ireo tontolo. Tsy tsapany hevin'ilay teny hoe uswatun hasanatun, fakahadahaka mendrika. Marina ilay teninao ry Imam Ali alayhi salam izay milaza mana hoe al-jahilu sakhratun la yanfajiru ma'uha wa shajaratun la yakhdaru 'uduha wa ardun la yadhharu ushbuha. Ny tsy ampy fieverana dia vato tsy hisy fotoana hisy rano hivoaka aminy, ary hazo tsy mba ho maitso ny tahony, ary tany tsy mba hamoaka ny ahitrany. Hatramin'izay ka hatramin'izao nitodika tany amin'ny fikarohana ny momba ny Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ny fijerin'ireo manam-pahalalana, mpandinika, olokendry, avaram-pianarana maneran-tany ary mbola hijanona toy izay. Ny antony i Muhammad sallallahu alayhi wa alihi dia tontolo iray lehibe izay rehetra ho aminy manomboka amin'ny kely indrindra dia mendrika ianarana sy dinihana avokoa, ary manampy amin'ny fandrosoan'ny zanak'olombelona amin'ny heviny tena izy. Faharoa, i Muhammad sallallahu alayhi wa alihi dia tsy natokana ho ana vahoaka iray
foko iray, firenena iray, fa ho an'ny rehetra amin'ny maha olombelona azy sy amin'ny maha indra foana zao tontolo zao ny tenany. Ary izy dia hafakely, miavaka, tsy fahita amin'ny maha tampotrohatra azy amin'ny lafiny rehetra. Tsy hatakatra an'izay isika raha tsy manaraka akaiky ny fampianarana izay efa voavadika amin'ny tenim-pirenena samihafa ary naroso amin'ny hevitra samihafa ahafahany tsirairay mahafantatra na dia kely aza fa saingy zava-dehibe izany ao anatin'ny tontolo mpiainantsika amin'ny mahafahalalana azy. Rehefa mamaky ity teny iray ity isika dia tsapa fa zava-dehibe ireo narosony ho atsika ho izy: inni qad ji'tukum bi khayri dunya wal akhirati. Efa noentiko ho anareo tokoa ny tsara indrindra ety antany sy ny anekoatra. Mazava be amin'ny rehetra izay fa ny tsara indrindra no natolony ho atsika midika izany fa tsy hita ny ratsy ao anatin'ny fampianarana isika, fa matoa mety misy izay dia miverina amin'ny antony roa: ao ireo olona mitondra ny fampianarany na miverina amin'ny antony roa, na ireo olona mitondra ny fampianarany no diso fampianarana, na isika ny tsy mahatakatra izay voalazana ka mila tandremana. Fa raha ny fampianarany Muhammad sallallahu alayhi wa alihi no asitsika teny dia taridalana mahitsy madio avokoa. Manazava izany ilay teniny mana hoe: inna khayra alhadithi kitabullahi wa khayra alhadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Ny teny tsara indrindra dia ny bokyny Andriamanitra, ary ny taridalana tsara indrindra dia ny taridalany Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi. Tsy ndrehetra kory no afaka mahatakatra an'izay. Ny antony misy fepetra ny zava-dehetra. Hoy Imam Ali alayhi salam ao anatin'ny bokyny Nahjul Balagha mana hoe: wala ya'i hadithana illa sudurun aminatun wa ahlamun razinatun. Tsy afantatra ny teninay afa-tsy ireo fo itokisana sy ireo saina matotra mahay mandanjalanja. Ka rehefa tsy manana an'izay isika dia mazava ho azy fa tsy afa mandray, ary raha milaza ny tenany fa nandray dia tsy izy ilay voaray fa zavatra hafa noho ny tsy fisian'ireo fepetra takina. Ny antony tenenan'izy ireo, ny antony tenenan'izy ireo an'izay dia voaray avy amin'ny Andriamanitra avokoa tamin'ny alalan'ny mpaminany farany Muhammadu ibnu Abdillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ireo fampianarana noentiny. Teno tsara ity manampahaizana tsy Islamo tandrefana ity Andriamatoa Bernardo. Rehefa tonga tao an-tsainy io fanontaniana io ka nikaroka ny momba ny Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ny tenany dia nanatsoka ity lohakevitra lehibe ity ka nilazainy fa ny tontolo dia tena mila olona mitovy sainana ny Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Ilay mpaminany izay nametraka hatrany ny finoany tamin'ny toeran'ny fanajana sy ny voninahitra, izy no finoana mahery indrindra, afaka mandevona izay rehetra manambany ary hitoetra mandrakizay. Mety ilaza isika hoe raha marina tokoa izany filazana izany ary niombokevitra amin'izany isika, inona no mahatonga ny ankamaroan'ireo olona tandrefana nanenjika azy? Tsy hamaly izay fanontaniana izay ny tenako, fa ndao ny tenin'ny Andriamatoa Bernardo ihany no entina eo ambony latabatra hamalina izany fanontaniana izany. Hoy izy araka ny voalazany toy n'ilay resany teo mana hoe ireo mpitondra finoana tamin'ny salasalam-potoana, izany hoe tamin'ny taonjato faha 400 ka hatramin'ny farany taonjato faha 500, vokatra ny tsy fahampiampiheverana na noho ny fahaterentsaina nanomezan'izy ireo endrika maizina sy ratsy ny finoana noentiny Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi ka noraisiny ho fahavalon'ny kristianina. Izay ny valin'ilay fanontaniana napetraka antsika teo araka ny voalazany. Midika izany fa nisy hetsika lehibe natao namotehana ilay finoana noentiny Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, tsy afahany hakatoerana nefa na dia izany aza dia diso kajo ireo olona ireo, satria ny marina tsy maintsy
mipoitra na oviana na oviana. Hiroso indray amin'ny teniny isika izay hanamafisany fa ny finoana Silamo dia tsy fahavalon'ny kristianina na dia kely azy. Dia hoy izy fa kosa izaho dia nahatsikaritra ny momba n'ity olona ity ka tsapako fa izy dia olona mahatalanjona sy mahavariana ary fantatro fa tsy fahavalon'ny kristianina izy ary tokony lazaina hoe mpanafitra ny zanak'olombelona. Tsy afaka hamantatra izany isika raha tsy miverina mijery ny soratra masina Qur'an izay nentiny Muhammad sallallahu alayhi wa alihi sy ny fomba fifampiraharahany tamin'ireo mpino kristianina izay niara-nena taminy. Ny fanontaniana apetraka antsika farany mana hoe maninona i Bernardo nilaza fa mila olona toa ny Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amin'ny fomba fisainany isika. Zao ny antony araka ny tohy ny resany ihany. Hoy izy araka ny fahitako raha nitantana an'izao tontolo zao izy ankehitriny dia nahomby izy amin'ny famahany ny olantsika izay miantoka ny fahandriam-pahalemana sy ny fahasambarana izay iriny zanak'olombelona. Misy zava-dehibe hitany tao anatin'ny tantaram-piainan'i Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama matoa izy nilaza an'izay zavatra izay. Hitany fomba fitantanany, hitany fahendreny, hitany fomba fahaizany mitondra ny fiainana makany amin'ny fahasoavana sy ny fahasambarana, hitany fomba famahan'ny olana, hitany ny fomba fametrahany ny fandriam-pahalemana sy ny fahasambarana. Gazagaga raha izany no firesany satria vokatry ny fikarohana sy ny fieritreretana izany voalazany zany lavitry ny hetaheta-panahy sy ny fahateren-tsaina. Noho izany dia hitako manana lanja lehibe io tenin'io manoloana ny tenitsika mpino Islamo satria vokatra ny fikarohana io fa tsy zavatra lazaina tsy misy fakany akory. Tsy izy rery no miresaka mahakasika an'izay fa maro ireo manam-pahaizana tandrefana nandinika ny mahakasika ny mpaminany Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dia samy namoaka ny hevitra ny tsirairay. Mbola ho hitatsika izany ao anatin'ireo fandaharana manaraka izay ho resahantsika ao anatin'ity fandaharana manokana mahakasika ny mpaminany Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ity izay tokony raisitsika ho anatra lehibe, ho lesona lehibe ao anatin'ny zotram-piainatsika. Izay no azontsika resahina androany fa manaraka indray. Ny farany tenitsika dia dera ho an'Andriamanitra tompon'ireo tontolo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naroso anareo teo ny fandaharana tapitsoatra fandaharana iray resany rehefa tsara fantatra mahakasika ny mpaminany ho eo aminy sy ny fianakaviana ny fitan'Andriamanitra. Tapitsoatra nilitranao ny fandaharana Sheikh Salim Yusuf Ali. Soa mpianatra, fandaharana arahanao eto amin'ny onjam-peon'ny feno fahendrena hitondrana torohevitra maro samihafa izay hanampy anao amin'ny fiainana andavanandro. Soa mpianatra, izany dia iarahanao amin'ny Aniko Lalaina. Azo adino amin'ny fotoanantsika isaky ny alatsinainy, ny alarobia, ny zoma amin'ny 9:07 maraina, famerenana kosa amin'ny 2:07 tolakandro. Misy ihany koa ny famerenana isaky ny talata sy ny alakamisy amin'ny 9:07 maraina sy amin'ny 2:07 tolakandro. Forehetra ilay mpitsabo ny forehetra ilay mpanazava ny forehetra ilay sakaizany forehetra. Ombaitsodrany manokana ilay iraka ho farany Muhammadu zanaky Abdillahi sallallahu alayhi wa alihi ilay nomenao anarana manokana miavaka ao amin'ny soratra masina Qur'an hoe rahmatan lil alamin, indrafo hoan'ireo tontolo. Izany ihany koa ireo ankonany fanelo mpitarika
tsy voakasipahotany. Rahaba feno firarintso no hatolotra ho antsika rehetra manaraka ny fandaharana eto amin'ny onjam-peo feon'ny fahendrena amin'izao ora hitenenana izao naiza naiza ny toerana misy atsika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe iza marina i Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi. Isika araka ny voalaza teto dia tsy afaka hametra ny valin'izay fanontaniana izay amin'ny resaka fahalalana ny firazanany sy ny fiaviany, satria misy ireo olona tena mahalala izany mihoatra antsika. Fanampin'izay hatramin'ireo zaza voataiza tamin'ny fampianarana finoana Islamo dia mahafantatra izany avokoa. Noho izany sarotra ny mamaly ilay fanontaniana nefa tena ilayntsika. Misy olona rehefa mamaly izay fanontaniana izay dia milaza mana hoe i Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi dia olona lafatra, lavorary, mpitarika ny zanak'olombelona. Ny fanontaniana petraka antsika amin'izay olona izay dia tsotra, mora tsakoana sy atelina. Moa ve takany ny hevin'ilay teny hoe olona lafatra, lavorary, moa ve tsapan'ireo toetra takina amin'izay olona lafatra sy lavorary izay? Faharoa, arinona no kasaina amin'izay teny izay, arinona ny tena tiany ampitaina? Efa niotra lavitra ny fahalalan'ny zanak'olombelona ny famalinana io fanontaniana io. Ny fahalalana ny Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi izay nolazain'Andriamanitra fa indra fon'ireo tontolo dia mameno ny sain'ny zanak'olombelona no mampivoatra sy manampy ny voninahiny ary ny hatsarany eo anivon'izao tontolo izao. Manamafy izany ilay tenin'ny Imam Ali alaihi salam mana hoe qimatu kulli mri'in ma yuhsinuhu. Ny hasin'olombelona tsirairay dia miankina amin'izay zavatra fantany. Indrisany efa fa tsy mahatsapa izany ny sasany ka mihevitra fa ny fahalalany azy dia manetry ny voninahiny, mahakely ny sainy, manaratsy ny endriny ety ivelany, satria tsy tsapany hevin'ilay teny hoe rahmatan lil alamin, indra fo ho an'ireo tontolo. Tsy tsapany hevin'ilay teny hoe uswatun hasanatun, fakahadahaka mendrika. Marina ilay teninao ry Imam Ali alayhi salam izay milaza mana hoe al-jahilu sakhratun la yanfajiru ma'uha wa shajaratun la yakhdaru 'uduha wa ardun la yadhharu ushbuha. Ny tsy ampy fieverana dia vato tsy hisy fotoana hisy rano hivoaka aminy, ary hazo tsy mba ho maitso ny tahony, ary tany tsy mba hamoaka ny ahitrany. Hatramin'izay ka hatramin'izao nitodika tany amin'ny fikarohana ny momba ny Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ny fijerin'ireo manam-pahalalana, mpandinika, olokendry, avaram-pianarana maneran-tany ary mbola hijanona toy izay. Ny antony i Muhammad sallallahu alaihi wa alihi dia tontolo iray lehibe izay rehetra ho aminy manomboka amin'ny kely indrindra dia mendrika ianarana sy dinihana avokoa ary manampy amin'ny fandrosoan'ny zanak'olombelona amin'ny heviny tena izy. Faharoa, i Muhammad sallallahu alaihi wa alihi dia tsy natokana ho ana vahoaka iray, foko iray, firenena iray, fa ho an'ny rehetra amin'ny maha olombelona azy sy amin'ny maha indra foana izao tontolo izao ny tenany. Ary izy dia hafakely, miavaka, tsy fahita amin'ny mahatapotrohatra azy amin'ny lafiny rehetra. Tsy hatakatra an'izay isika raha tsy manaraka akaiky ny fampianarana izay efa voavadika amin'ny tenim-pirenena samihafa ary naroso amin'ny hevitra samihafa ahafahany tsirairay mahafantatra na dia kely aza fa saingy zava-dehibe izany ao anatin'ny tontolo mpiainantsika amin'ny mahafahalalana azy.
rehefa mamaky ity teny miray ity isika dia tsapa fa zava-dehibe ireo narosony ho atsika ho izy inni qad ji'tukum bi khayri dunya wal akhirati efa noentiko ho anareo tokoa ny tsara indrindra ety an-tany sy ny any ankoatra mazava be amin'ny rehetra izay fa ny tsara indrindra no natolona ho atsika midika izany fa tsy ahita ny ratsy ao anatin'ny fampianarana isika fa matoa mety misy izay dia miverina amin'ny antony roa ao ireo olona mitondra ny fampianarany na miverina amin'ny antony roa na ireo olona mitondra ny fampianarany no diso fampianarana na isika ny tsy mahatakatra izay voalazana ka mila tandremana fa raha ny fampianarany Muhammad sallallahu alayhi wa alihi no asitsika teny dia tarin-dalana mahitsy madio avokoa manazava izany ilay teniny mana hoe inna khayra alhadithi kitabullahi wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi ny teny tsara indrindra dia ny boky ny Andriamanitra ary ny tarin-dalana tsara indrindra dia ny tarin-dalany Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi tsy ndrehetra kory no afaka mahatakatra an'izay ny antony misy fepetrany zava-dehetra hoy Imam Ali alayhi salam ao anatin'ny bokiny Nahjul Balagha mana hoe wala ya'i hadithana illa sudurun aminatun wa ahlamun razinatun tsy afantatra ny teninay afa-tsy ireo fo itokisana sy ireo saina matotra mahay mandanjalanja ka rehefa tsy manana an'izay isika dia mazava ho azy fa tsy afa mandray ary raha milaza ny tenany fa nandray dia tsy izy ilay voaray fa zavatra hafa noho ny tsy fisian'ireo fepetra takina ny antony tenenan'izy ireo ny antony tenenan'izy ireo an'izay dia voaray avy amin'ny Andriamanitra avokoa tamin'ny alalan'ny mpaminany farany Muhammadu ibnu Abdillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ireo fampianarana noentiny teno itsara ity manampahaizana tsy islamo tandrefana ity Andriamatoa Bernardo rehefa tonga tao an-tsainy io fanontaniana io ka nikaroka ny momba ny Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ny tenany dia nanatsoka ity no hakevitra lehibe ity ka nolazainy fa ny tontolo dia tena mila olona mitovy sainana ny Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ilay mpaminany izay nametraka hatrany ny finoany tamin'ny toerany fanajana sy ny voninahitra izy no finoana mahery indrindra afaka mandevona izay rehetra manambany ary hitoetra mandrakizay mety ilaza isika hoe raha marina tokoa izany filazana izany ary miombokevitra amin'izany isika inona ny mahatonga ny ankamaroan'ireo olona tandrefana nanenjika azy tsy hamaly izay fanontaniana izay ny tenako fandao ny tenin'ny Andriamatoa Bernardo ihany no entina eo ambony latabatra hamalina izany fanontaniana izany hoy izy araka ny voalazany toy n'ilay resany teo mana hoe ireo mpitondra finoana tamin'ny salasalam-potoana izany hoe tamin'ny taonjato faha-14 ka hatramin'ny farany taonjato faha-15 vokatra ny tsy fahampiampiheverana na noho ny fahaterentsaina nanomezan'izy ireo endrika maizina sy ratsy ny finoana noentiny Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi ka noraisiny ho fahavalon'ny kristianina izay ny valin'ilay fanontaniana napetraka atsika teo araka ny voalazany midika izany fa nisy hetsika lehibe natao namotehana ilay finoana noentiny Muhammad sallallahu alayhi wa alihi tsy afahany hakatoerana nefa na dia izany aza dia diso kajo ireo olona ireo satria ny marina tsy maintsy mipoitra na oviana na oviana hiroso indray amin'ny teniny isika izay hanamafisany fa ny finoana Islamo dia tsy fahavalon'ny kristianina na dia kely azy dia hoy izy fa kosa izaho dia nahatsikaritra ny momba n'ity olona ity ka tsapako fa izy dia olona mahatalanjona sy mahavariana ary fantatro fa tsy fahavalon'ny kristianina izy ary tokony lazaina hoe mpanavitra ny zanak'olombelona tsy afaka hamantatra izany isika
raha tsy miverina mijery ny soratra masina Qur'an izay nentiny Muhammad sallallahu alayhi wa alihi sy ny fomba fifampiraharahana tamin'ireo mpino kristianina izay niara-nena taminy. Ny fanontaniana apetraka antsika farany mana hoe maninona i Bernardo nilaza fa mila olona toa ny Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amin'ny fomba fisainany isika. Zao ny antony araka ny tohiny resany ihany hoy izy araka ny fahitako raha nitantana an'izao tontolo zao izy ankehitriny dia nahomby izy amin'ny famahany ny olantsika izay miantoka ny fahandriam-pahalemana sy ny fahasambarana izay iriny zanak'olombelona. Misy zava-dehibe hitany tao anatin'ny tantaram-piainan'i Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam matoa izy nilaza an'izay zavatra izay. Hitany fomba fitantanany, hitany fahendreny, hitany fomba fahaizany mitondra ny fiainana makany amin'ny fahasoavana sy ny fahasambarana, hitany fomba famahan'ny olana, hitany ny fomba fametrahany ny fandriam-pahalemana sy ny fahasambarana. Kazagaga raha izany nofiresany satria vokatry ny fikarohana sy ny fiatreretana izany voalazany zany lavitry ny hetaheta-panahy sy ny fahateren-tsaina. Noho izany dia hitako manana lanja lehibe io tenin'io manoloana ny tenitsika mpino Islamo satria vokatra ny fikarohana io fa tsy zavatra lazaina tsy misy fakany akory. Tsy izy rery no miresaka mahakasika an'izay fa maro ireo manam-pahaizana tandrefana nandinika ny mahakasika ny mpaminany Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dia samy namoaka ny hevitra ny tsirairay. Mbola ho hitantsika izany ao anatin'ireo fandaharana manaraka izay ho resahantsika ao anatin'ity fandaharana manokana mahakasika ny mpaminany Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ity, izay tokony raisitsika ho anatra lehibe, ho lesona lehibe ao anatin'ny zotram-piainatsika. Izay no azontsika resahina androany fa amin'ny manaraka indray. Ny farany tenitsika dia dera ho an'i Andriamanitra tompon'ireo tontolo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naroso anareo teo ny fandahazana tapitroatra fandarana iray resany ireo teboka tsara fantatra mahakasika ny mpaminany ho eo aminy sy ny fianakaviana ny fitan'Andriamanitra. Tapitroatra militranao ny fandahazana Sheikh Salim Yusuf Ali. Soa mpianatra, fandarana arahanao eto amin'ny onjam-peon'ny feno fahendrena hitondrana torohevitra maro samihafa izay hanampy anao amin'ny fiainana andavanandro. Soa mpianatra, izany dia iarahanao amin'ny Aniko Lalaina. Azo adino amin'ny fotoanantsika isaky ny alatsinainy, ny alarobia, ny zoma amin'ny eniny ora sy fahatelon'ny maraina, famerenana kosa amin'ny 2 ora sy 7 tolakandro. Misy ihany koa ny famerenana isaky ny talata sy ny alakamisy amin'ny 9 ora sy 7 maraina sy amin'ny 2 ora sy 7 tolakandro. Forehetra ilay mpitsabo ny forehetra ilay mpanazava ny forehetra ilay sakaizany forehetra. Ombaitsodrany manokana ilay iraka ho farany Muhammadu zanaki Abdillahi sallallahu alayhi wa alihi ilay nomenao anarana manokana miavaka ao amin'ny soratra masina Qur'an hoe rahmatan lil alamin, indrafo hoan'ireo tontolo. Izany ihany koa ireo ankonany fanilo mpitarika tsy voakasim-pahotana. Arahaba feno firarintso no hatolotra ho atsika rehetra mpanaraka ny fandaharana eto amin'ny onjam-peo feon'ny fahendrena amin'izao ora hitenenana izao naizanaiza ny toerana misy atsika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe iza marina i Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi. Isika
araka ny voalaza teto dia tsy afaka hametra ny valin'izay fanontaniana izay amin'ny resaka fahalalana ny firazanany sy ny fiaviany, satria misy ireo olona tena mahalala izany mihoatra antsika. Fanampin'izay, hatramin'ireo zaza voataiza tamin'ny fampianarany finoana Islamo dia mahafantatra izany avokoa. Noho izany sarotra ny mamaly ilay fanontaniana nefa tena ilayntsika. Misy olona rehefa mamaly izay fanontaniana izay dia milaza manao hoe i Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi dia olona lafatra, lavorary, mpitarika ny zanak'olombelona. Ny fanontaniana petraka antsika amin'izay olona izay dia tsotra, mora tsakoana sy atelina. Moa ve takany ny hevin'ilay teny hoe olona lafatra, lavorary, moa ve tsapan'ireo toetra takina amin'izay olona lafatra sy lavorary izay? Faharoa, arinona no kasainy amin'izay teny izay, arinona ny tena tiany ampitainy? Efa niotra lavitra ny fahalalan'ny zanak'olombelona ny famalinan'io fanontaniana io. Ny fahalalana ny Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi izay nolazain'Andriamanitra fa indrafon'ireo tontolo dia mameno ny sain'ny zanak'olombelona no mampivoatra sy manampy ny voninahiny ary ny hatsarany eo anivon'izao tontolo izao. Manamafy izany ilay tenin'ny Imam Ali alayhi salam manao hoe qimatu kulli mri'in ma yuhsinuhu, ny hasiny olombelona tsirairay dia miankina amin'izay zavatra fantany. Indrisa nefa fa tsy mahatsapa izany ny sasany ka mihevitra fa ny fahalalany azy dia manetry ny voninahiny, mahakely ny sainy, manaratsy ny endriny ety ivelany, satria tsy tsapany hevin'ilay teny hoe rahmatan lil alamin, indrafo ho an'ireo tontolo. Tsy tsapany hevin'ilay teny hoe uswatun hasanatun, fakahadahaka mendrika marina ilay teninao ry Imam Ali alayhi salam izay milaza mana hoe al-jahilu sakhratun la yanfajiru ma'uha wa shajaratun la yakhdaru 'uduha wa ardun la yadhharu ushbuha. Ny tsy ampy fieverana dia vato tsy hisy fotoana hisy rano hivoaka aminy, ary hazo tsy mba ho maitso ny tahony, ary tany tsy mba hamoaka ny ahitrany. Hatramin'izay ka hatramin'izao nitodika tany amin'ny fikarohana ny momba ny Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ny fijerin'ireo manampahalalana, mpandinika, olokendry, avaram-pianarana maneran-tany ary mbola hijanona toy izay. Ny antony i Muhammad sallallahu alaihi wa alihi dia tontolo iray lehibe izay rehetra ho aminy manomboka amin'ny kely indrindra dia mendrika ianarana sy dinihana avokoa, ary manampy amin'ny fandrosoan'ny zanak'olombelona amin'ny heviny tena izy. Faharoa, i Muhammad sallallahu alaihi wa alihi dia tsy natokana ho ana vahoaka iray, foko iray, firenena iray, fa ho an'ny rehetra amin'ny maha olombelona azy sy amin'ny maha indra foana izao tontolo izao ny tenany. Ary izy dia hafakely, miavaka, tsy fahita amin'ny mahatapotrohatra azy amin'ny lafiny rehetra. Tsy hatakatra amin'izay isika raha tsy manaraka akaiky ny fampianarana izay efa voavatika amin'ny teny pirenena samihafa ary naroso amin'ny hevitra samihafa ahafahany tsirairay mahafantatra na dia kely aza fa saingy zava-dehibe izany ao anatin'ny tontolo mpiainantsika amin'ny mahafahalalana azy. Rehefa mamaky ity teny iray ity isika dia tsapa fa zava-dehibe ireo narosony ho atsika hoy izy: inni qad ji'tukum bi khayri dunya wal akhirati, efa noentiko ho anareo tokoa ny tsara indrindra ety an-tany sy ny any ankoatra. Mazava be amin'ny rehetra izay fa ny tsara indrindra no natolona ho atsika midika izany, fa tsy ahita ny ratsy ao anatin'ny fampianarana isika, fa matoa mety misy izay
dia miverina amin'ny antony roa. Ao ireo olona mitondra ny fampianarany na miverina amin'ny antony roa, na ireo olona mitondra ny fampianarany no diso fampianarana, na isika ny tsy mahatakatra izay voalazana ka mila tandremana. Fa raha ny fampianarany Muhammad sallallahu alayhi wa alihi no asitsika teny dia tarin-dalana mahitsy madio avokoa. Manazava izany ilay teniny mana hoe inna khayra alhadithi kitabullahi wa khayra alhadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Ny teny tsara indrindra dia ny boky ny Andriamanitra, ary ny tarin-dalana tsara indrindra dia ny tarin-dalany Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi. Tsy ndrehetra kory no afaka mahatakatra an'izay. Ny antony misy fepetra ny zava-dehetra. Hoy Imam Ali alayhi salam ao anatin'ny bokiny Nahjul Balagha mana hoe wala ya'i hadithana illa sudurun aminatun wa ahlamun razinatun. Tsy afantatra ny teninay afa-tsy ireo fo itokisana sy ireo saina matotra mahay mandanjalanja. Ka rehefa tsy manana an'izay isika dia mazava ho azy fa tsy afa mandray, ary raha milaza ny tenany fa nandray dia tsy izy ilay voaray fa zavatra hafa noho ny tsy fisian'ireo fepetra takina. Ny antony tenenan'izy ireo, ny antony tenenan'izy ireo an'izay dia voaray avy amin'ny Andriamanitra avokoa tamin'ny alalan'ny mpaminany farany Muhammadu ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ireo fampianarana noentiny. Heno tsara ity manampahaizana tsy Islam tandrefana ity Andriamatoa Bernardo. Rehefa tonga tao an-tsainy, rehefa tonga tao an-tsainy io fanontaniana io ka nikaroka ny momba ny Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ny tenany dia nanatsoka ity lohakevitra lehibe ity ka nilazainy fa ny tontolo dia tena mila olona mitovy sainana ny Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Ilay mpaminany izay nametraka hatrany ny finoany tamin'ny toeran'ny fanajana sy ny voninahitra, izy no finoana mahery indrindra, afaka mandevona izay rehetra manambany ary hitoetra mandrakizay. Mety ilaza isika hoe raha marina tokoa izany filazana izany, ary miombon-kevitra amin'izany isika inona no mahatonga ny ankamaroan'ireo olona tandrefana nanenjika azy. Tsy hamaly izay fanontaniana izay ny tenako. Fandao ny tenin'ny Andriamatoa Bernardo ihany no entina eo ambony latabatra hamaliana izany fanontaniana izany. Hoy izy araka ny voalazany toy n'ilay resany teo mana hoe ireo mpitondra finoana tamin'ny salasalam-potoana, izany hoe tamin'ny taonjato faha 400 ka hatramin'ny farany taonjato faha 500, vokatra ny tsy fahampiampiheverana na noho ny fahaterentsaina nanomezan'izy ireo endrika maizina sy ratsy ny finoana noentiny Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi ka noraisiny ho fahavalon'ny kristianina. Izay ny valin'ilay fanontaniana napetraka antsika teo araka ny voalazany. Midika izany fa nisy hetsika lehibe natao tao namotehana ilay finoana noentiny Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, tsy afahany hakatoerana nefa na dia izany aza dia diso kajo ireo olona ireo satria ny marina tsy maintsy mipoitra na oviana na oviana. Hiroso indray amin'ny teniny isika izay hanamafisany fa ny finoana Islam dia tsy fahavalon'ny kristianina na dia kely azy. Dia hoy izy fa kosa izaho dia nahatsikaritra ny momba n'ity olona ity ka tsapako fa izy dia olona mahatalanjona sy mahavariana ary fantatro fa tsy fahavalon'ny kristianina izy, ary tokony lazaina hoe